Manoloana ilay raharaha Boeing 777 izay nahavoatonontonona anaran'olona ambony maro teo tamin'ny firenena ary tonga hatrany amin'ny fanesorana ny minisitry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetr'andro, Ramonjavelo Valérie, dia nilaza ireo mpitarika ao amin'ny fikambanana Zanak'Antemoro sy Zanak'Antalaotra fa manohana hatrany ity minisitra teo aloha ity izy ireo ary mangataka ny hivoahan'ny tena marina mahakasika izao raharaha izao. Ny andraisana fitenenana moa izany dia mikasika ny raharaha mahazo ny zanakay Ramozavelo Valérie izay agnatin'ny fagnenjehana mafy amin'izao fotoagna izao. Ka eto ny zanak'Antemoro, indrindra ny zanak'Antalaotra izay soloan'ireto ray aman-dreny maromaro magnatrika eto izao dia mampahafantatra izahay dia magnome hery an'i Valérie amin'ny fagnenjehana anazy amin'izao fotoagna izao. Olonay loatra izy igny, fantatray izy igny, fantatray fahendren'izy igny fa na izy irery tsy hahavita an'io ka inoanay Ny marina sy maintsy hivoaka. Miangavy, miangavy ny fitondram-panjakana izay mahefa mba hijery akaiky an'io raharaha io satria voahenjika mafy loatra re ny zanakay, ny rahalahinay, ny naterakay Ramozavelo Valérie izany. Iay va Ramozavelo dia andamosina anao lalandava na ino zava-misy na ino olagna misy, fantatray loatra anao fa olon-kendry ary ny razagnanao Ao agnatin'ny zanak'Antemoro dia nahavita be tamin'ity firenena ity, nanangana an'izany teto Madagasikara ka azonay antoka ianao fa tsy hanimbazimba akory ny fahendren'ny razana izay lovainao io. Magnantegna ny fahendren'ny fitondram-panjakana izahay zanak'Antemoro, Belohalava izay soloanay tegna eto izao. Henjy koa ny fanjakana, magnantegna izahay fa hagnaraka ny andaniny sy ny hisiny ny fagnadihadiana mikasika an'io fomba amin'io raharaha fiaramanidina io. Izay no ela Zahay no visy fa dia magnantegna ny fahendren'ny fitondram-panjakana izahay zanak'Antemoro izay soloinay tegna eto izao. Ankoatra izay dia nisy ihany koa ny hafatra izay nataon'izy ireo miantefa ho an'ny solombavambahoaka iray izay nambaran'izy ireo fa miditra lalina loatra amin'ny fiainan'izy ireo ka sarotiny amin'izany ny fikambanana Zanak'Antemoro sy Zanak'Antalaotra. Eto dia mitodika manokana aminao Fidèle Razanapiera, henzagna loatra ny fiteninao amin'ny zanakay, dia mampitandrina anao zahay alefaso amin'ny tokony ho izy re tompoko ô, fa ianao koa dia mba managna ny tokony ho teneninay koa mikasika anao fa henzagna loatra ny fagnezenao an'i Valérie, ataovy ny asanao fa asanao io, fa kosa ataovy amin'ny tokony ho izy fa tsy rariny ny fagnezenao an'i Valérie, diso tafahoatra loatra, lasa miditra amin'ny vie privée anay mianakavy loatra ianao Razanapiera. Fa aoka anao mba hagnano fiteny manjava fa mba olo manakasika zahay antimoro reto fa tsy vizavizaina ohatra agnanaovanao an'i Ramozavevy Valérie io na enao koa anie mba mety managna hadisoana koa e amin'ny maha olombelogna anao tsy ady zany fa kosa fampahafantarana fa zanakay naterakay i Ramozavevy Valérie ary mahavita be nahavita be amin'ny toerana misy anay na tamin'ity firenena ty aza ka tenin'olon-kendry napetraka aminao Oka zay fa mafy loatra ny fagnezenao ani Ramozavelo Valery, Fidèle Razanapera, tsy mamegnatra anay miteny an'izany fa zanakay igny ary enao koa mba havanay avao koa, zay ny hafatra. Marihina moa fa nandritry ny fihaonana izay nataon'ireo zanak'Antalaotra tetsy Amaibahoaka Ivato no nanatanterahan'izy ireo izao fanambarana izao. A! Siady zany ozy. Nefa izy alohan'ny hiteny an'ilay hoe siady zany, mampitandrina anao ozy. Azafady. Henjana loatra hozy izy ny fanenjehanao ny zanakay Ramonjavelo Valérie. Azafady rahalahy. Le tsy hiady aloha ny olona tsy miady tsy mifampitandrina. Rehefa miteny aho mampitandrina, dikan'izay manangan'ady zany aminà. Zay aloha ray voalohany. Faharoa, Ramonjavelo Valérie izany, raha ohatra ka tsy diso, zina moa nanalany ny fitondram-panjakana anazy tsy ho ministra, mba azavaonareo anazy zany. Fa hoe henjana loatra ny teninao aminazy, haa ka, taratasy nosoratan'i Rinah Rakotomanga ny vakiko tompoko. Ary hitanareo zany taratasy zany, miditra hatramin'ny vie privée. Ino fizakanareo an'i Rinah Rakotomanga io fa zaho avao fizakanareo? Hein? Avy agny anie ny atombohan'le taratasy e. Fa raha ohatra hoa ka marina ny anareo, Voalohany, iaho avao nizaka teto tamin'ity radio ty. Hay kay nareo zanaky ny faritra ny sud est igny, magnino nareo sy mizaka manahaky ny nataonareo tamin'ny nahazo an'i DG an'i Cnaps, ny hafa koa. Vao nisy raha nahazo anazy tonga dia tout de suite après nareo tonga dia nisangana aby, nanao fanambarana. Tsy ary nisy fanambarana nandeha. Zaho aza no misintona ny lakolosy miteny hoe fanagna eky ianareo io tsisy mizakazaka io. Nangina aby anie nareo tsisy niteny, impiry naverimberiko tato zay, ay kay nareo, ay kay nareo, magnino izy lahy ty avao kay io mibaby an'ity raha ty sy misy atao tsy mba misy olo afarany. Fa tsy haiko efa impiry niteny an'izay vao manao organisation nareo de ah nisy fihaonana tampotampoka. Ndra le fihaonana tonga de hitanao hoe andeha hanao an'izay nareo. Ie mi-orchestrer an'izay, mbo Valérie avao koa mi-orchestrer an'izay fa hita be raha io. Zay le tiako zakagna amle raha anie. Nagnino tsy vao nanao fanambarana nanao publication tam facebook Rinah Rakotomanga avy da nizaka nareo hoe ha mba tsy mety raha ataonao ty madame Rinah Rakotomanga egnenonareo rahateo fa marina gnany zanakay io fa tsy diso Nagnino nalahan'ny PM sy ny président sy io ministre izy 24 heures après magnino nareo nanjaka hoe aha mba tsy misy tsy mety raha nataonao ty PM tsy mety nataonao ty président fa tsy diso gnanakay io fa zao gny raha misy Fa rehefa ny président nareo ah miangavy zahay ka maninona kay nareo olona manana marina hiangavy sady da mizaka nareo hoe aha marina gnanah io fa diso nareo nangataka ny nangala an'iny fepetra iny zay le mahavy anakahy niteny tary aloha tary hoe zaho an avoay fotsiny hoa io compte rendu systématique io zay ihany Io compte rendu systématique io an no ahitantsika ny marina fa matoa président na toa premier ministre naka an'iny décision limogé anie Valérie Monjavelo fa tsy hoe nanao démission. Rina Rakotomanga, Madame Rina Rakotomanga efa niteny hoe Aza miandry alana anao izy fa mametraha fialana. Matoa Ramatoa Rinah Rakotomanga manao an'izany, efa sur amin'ny zavatra teneniny izy. Hoe tsy mahavoatazona anao eo amin'io toeranao io an, io situation misy anao androany io. Donc, Mametraha ianao fialana. Nanaraka an'izay ve Valérie Monja ve? Soso-kevitra anie no nomen'i Ramatoa Rinah Rakotomanga. Fa angaha Ramatoa Rinah Rakotomanga miteny an'izay nga dia aminareo zany ry Ramatoa Rinah Rakotomanga koa dia tsisy tsisy faute-ny koa zany izy sa misy faute-ny ihany koa izy? Fa manino izy miteny zay? Ho an'ilay firenena no itenenany an'izany hoe non amin'ny fitantanana raharaham-panjakana rehefa misy zavatra tsy mety nataonao dia miteny anao ny olona hoe aa ity ilay izy. Fa nanaraka ve Valérie Monja Velona? Tsy nisy raha inona nataony vao maizy nanao conférence de presse. Vao mainka izy nanao conférence de presse. Zay no nataony zay. Nanao conférence de presse izy. Zay neny nataony. Zay no nataony zay. Ka raha ohatra ka hoe Nanaiky ny zavatra tenenana azy izy momba ny zavatra mahadiso anazy. Nanao démission izy. Fa izy tsy nanao. Fa niandry nalana. Nalan'ny olona izy après ny fanaovany conférence de presse dia nalana anie. De aminareo zany a, rehefa manendry le mpanendry de tsisy problème fa ah de mety le enao nanendry an'le zanakay, fa rehefa manala ah de tsy mety ny fanalanao ny zanakay, fa tsy dinihanareo inona ny antony nanendrena anazy de inona ny antony nanalany anazy, aminah rehefa nesorina izy dikan'izay ah misy antony ao, tsy analanala azy fahatany le olona mpanendry reo, fa matoa reo nanala ao antony mahavoa anazy tao amin'iny point iny, ary zay mahatonga anah mi-insiste miteny an'io aho hoe. Aiza le compte rendu systématique fa io ary ahafantarantsika zavatra betsaka io compte rendu systématique io. Ka androany nareo mitsangana iangavin'ny présidence e, iangavin'ny fitondram-panjakana mba anontanio, mba adiadio tsara eky aloha le zanakareo hoe nanao akory tokoa. Fa io ne tsy hiteny zavatra marina zany hoe aa za de diso ao anatin'io, za. Azafady e. Ary zay mahatonga anareo mitodika aty aminahy satria za misy manao investigation ao anatin'le izy. De hoe mafy loatra ny raha tenenao. Tsy zavatra teneniko mafy ka, fa le nataon'le zanakareo mihitsy no betsaka. De misy azoko resahana foana. Fa raha tsy nanao n'inon'inona izy tsy miresaka, maninona tsy miresaka minisitra hafa? Io zao minisitra be dia be, minisitra io maninona tsy miresaka an'ireny? Fa maninona miresaka an'le cavalerie mondiale? Satria io raharaham-pirenena, le firenentsika no En jeu ao anatin'ilay izy dia miteny aho masom-bahoaka anah. Ry zareo hoe ah zay anie mba manana zavatra tenenina. Tsy olana ange zany e. Zay ny mpanao politika anie resahan'ny olona. Fa resaho aho ka raha ohatra ka hoe tort aho dia mivoitra hoe ok marina ny anareo. Resaho e. Za mihitsy no miteny aminareo resaho. Hoe mba mana hoe ye ianao koa anie mba misy kilema. Iza moa ny olombelona tsisy kilema? Ianao ve mieritreritra zany fa Ramatoa Rinah Rakotomanga namoaka an'iny post momba an'i Valérie Monjavelona iny dia tsy misy kilema? Misy kilema izy fa zao noho ny raharaham-pirenena dia mamoaka ny zavatra tokony hataony izy ho an'le fireneny ity zavatra teneniny ity fa tsy ho an'azy. Afaka miresaka nareo ka. Misaotra rasanareo momba anahy tsy za nge tsy anjely e. Raha anjely aho dia tsy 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 nanao an'ity fandaharana ty. Misy toerana ho an'ny anjely. Olombelona dia afaka resahana ny olombelona tenena. Zara ny fanjakana ary nareo miteny an'izay ary mety an'izay fanjakana io raha misy ny mitady kilema aty amiko aty io fanjakana io voalohany e. Ka raha nahitany an'izany efa ela ny nataony zany. Heverina fa tsy problème ny fanjakana iny fisiako amin'izaho miwatawata isan'andro eto fa zay no izy. Misy zavatra teneniko, tondrako porofo foana rehefa miteny aho. Ka na mafy zay na malemy zay dia zay le porofo entina ao anatin'ilay izy. Zay le zavatra resahantsika ato anatin'ilay izy. Zaho aho no nanaitra anareo. Mbola averiko izany teniko izany. Tsy indray mandeha, tsy indroa za tato anatin'ity fanjakana, mba aiza ny zanaky ny faritra? Tsy misy manohana fa mandeha irery ty olona ty ao anatin'ity raharaha ty. Nefa ny compareko amin'ny zavatra nitranga tany aloha, tout de suite nareo mihetsika. Hitanao mihitsy le izy hoe zavatra noforonina vetivety teo. Fa tsy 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 naturel le izy zany e. Zay zany le tiako tenena. Io anie na na ny olona miteny ary tonga de hainao hoe rehefa iza no miteny de ohatry ny ahoana rehefa inona le zavatra mitranga. Hainao anie olobe ny faritra io. Anao anie olona za anie olona za anie tsy ambaniandro fa côtier zaho na baka amin'ny mamako na baka amin'ny neniko. Haiko zany fombantsika zany haiko hoe ohatry ny ahoana sy iza no miteny de inona ny dikany. Haiko aby zany. Ary za olona nandeha. Ahoana tsy ahafantarako an'izany? Zay zay le tiako tenenina hoe fa nga zay rehefa olona dia mety fa rehefa ny antsika dia hoe rehefa ny antsika ny diso zany dia ah, aza tenenina fa aleo am'izao fa mba tsy anao koa anie mba havanay koa anao hoe ah mafy loatra ny zakanao an'ity zanakinay ity. Tsy te hiteny zavatra betsaka aminareo aho. Hoe iza no niresaka tamiko. Nanazavako an'io situation io. Fantatr'i Valérie Monjavelo zany e. Fantany zany. Hoe grave ty situation ty. Fa izy izy tsy hiteny aminareo mihitsy hoe za diso. Fa arovy fotsiny aho. Zay ihany no teneniny anareo. Fa io anie raha man- avô aleo hivoaka marina marina araka ny teneninareo hoe ah aleo hita ny marina amin'ny tena aleo hivoaka ny marina. Zay nge mahatonga anah miantso an'io hoe aiza le compte rendu systématique e. Fa iny compte rendu systématique iny milaza zavatra betsaka hoa. Matoa nandray fanapahan-kevitra ny fiadidiana ny Repoblika sy ny Primature hoe esory ity ministra ity. Esorina! Ko izany lasa Razanapera ny anononanareo, Razara Pierre ny anarako tompoko azafady a. Aza mba disoina kely le anarako. Tsy razana mihitsy fa razara. Ary za miresaka eto tsy nanome diso ny fikambanan'ny zanaka taloatra. Tsy nanome diso ny fikambanan'ny zanaka atsimo atsinanana. Au contraire za no manontany hoe fa aiza nareo no tsisy aorianan'ity olona ty. Donc ty olona ty zany a Hafahafa matoa tsy mahazo soutien nareo naturel hoe vao mihetsika tonga de nareo no mitsangana ao aorianany. Ohatran'ny ny silamo zao io vao nandeha le fandravana mitsangana daholo izy rehetra rehetra. Zany naturel zany fa tsy miandry hoe efa herinandro aty aoriana tapa-bolana zay vao mitsangana le fikambanana silamo miteny le zavatra mitrangana eto Toamasina. Non, vao nitranga le izy de mitsangana zareo. Zay naturel zay. Zay le zava-misy androany. Zay zavatra misy. Fa ny resaka avion triple sept dia mampiditra an'i Madagasikara any anatina kizo ara-diplomatika. Tsy afaka hangina amin'izany tsika ka. Zareo miteny hoe ataovy ny asanao fa manao ny asako anie za io e. Nga niandry anareo niteny aho vao nanao ny asako? Vao mitranga ilay izy dia nataoko ny asako. Nareo indray androany hanampim-bava anah. Nareo zany mpanampim-bava eto Madagasikara eto. Hoe mampitandrina anao. Azafady, le mampitandrina aloha déplacer le mot. Afaka anaovako plainte nareo contre X am'zay zavatra zay. Plainte de réserve mihitsy aho. Hoe raha misy mampaninomanina anah de tsy miala amin'ireto fikambanana taloatra reto. Tsy efa niteny ampahibemaso nareo. Diso sa marina zavatra noteneniko? Matoa nesorina le ministre de misy ny fahadisoana zany. Fanambarana navoakan'i Ramatoa Rinah Rakotomanga vakiko hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Mahery iny, miresaka vie privée iny, iny ary ny zavatra navoakany taoko de mamaky aho. Izaho no miteny anazy fa nanoratra anazy Ramatoa Rinah Rakotomanga. Vakiko. Ny ankoatran'izay a, investigation-ko manokana. Miainga avy amin'inona io? Miainga avy amin'ny demex nataon'i Valérie Monjavelo izy tenany izy minisitra sy ny valiny nataon'ny DG ny ACM. Zay no décortiquer-ko mot par mot, phrase par phrase. Tsy hitako inona ny henjana amin'izany. Za angaha nanoratra an'io? Izy ange no nanao demex an'le DG an'ny ACM e. Raha tsy nanao demex an'ny DG an'ny ACM izy tsy nisy an'iny réponse iny avy any. Za angaha namoaka an'iny tamin'ny Facebook? Ataoko zareo ihany. Adinonareo, za ange tsy executif e. Mpanao lalàna aho. Olom-boafidy. Za tsy olom-boatendry. Donc, ny olom-boatendry nanao an'ireto taratasy ireto, za mandray an'ilay izy. Ampiasaiko maha mpanao gazety anahy amin'izay, mamaky fotsiny aho dia mi-décortiquer phrase par phrase, mot par mot. Za angaha nanao vidéo tany New Delhi? Za angaha le niteny an'ilay hoe tsy ilaina le Commission d'enquête parlementaire. Fanao amin'ny tany républicaine ny fananganana commission d'enquête parlementaire rehefa tsy mandeha, tsy engagé ao anatin'iny ny procédure judiciaire. Afaka manao an'iny tsika en parallèle. Inona ny problème amin'izany? Izany anie voasoratra ao anatin'ny lalàmpanorenana, voasoratra ao anatin'ny lalàna. Hifehezana ny Antenimierampirenena sy ny fitsipika anatiny. Inona mahadiso anah amin'izany? Inona tsy marina amin'izany? Inona mahery vaika amin'izany? Lalàna daholo ery zany ka! Rijan-teny daholo zany! Sa fafahanareo fotsiny izany satria zanaka Atsimo-Atsinanana io dia tsy mihatra aminazy ny lalàna? Satria zanakareo izy dia ah, tsy azo tenenina zany? Diso toerana tsika raha zay ny hitondranareo an'ilay fanaovana politika eto an-tanan'ity firenena ity a. Ny lalàna natao an'olona rehetra tsisy ambony lalàna eto fa ambany lalàna daholo donc vakina ny rijan-teny inona voasoratra, inona ny andinin-dalàna milaza an'izany. Mafy zay lalàna zay mihitsy dura lex sed lex. Tsy za koa namorona an'izany fa za mihitsy lalàna mafy fa lalàna. Tsy resaka fanambarana ny andeha hoe hampiova an'izany rehetra rehetra zany. Ny alo eto de hoy hoe aleo hivoaka ny marina. Ary za mino fa ny président république sy ny premier ministre de mitaky ny hivoahan'ny marina koa fa tsy hoe reo indray ny andeha hanafina ny marina. Izy miteny hoe tsy au courant rehefa mampisy doute ny olona hoe ahoana moa nareo tsy au courant fa zay moa zany ny version zareo. Fa tsika miandry ny fitohizan'ilay Famaka eh, famotorana manodidina an'io ka hoe miditra loatra ny vie privée, za tsy niditra ny vie privée a! Aloha zava ny resaka aa! Ny taratasy nosoratan-dRamatoa Rinah Rakotomanga no novakiko fa miresaka vie privée izy dia novakiko. Sy zakanareo izy hoe mangina anao manoratra raha manahaka an'ity. Za mamaky fotsiny ka, misy source le izy. Azafady. Ary le fanambaranareo mahatonga anah mandrisika anah mihitsy hoe resao io raka Valérie Monjavelo io. Hiresaka tsika ka. Miandry an'izay info mivoaka fotsiny. Za nge eto tena faniriako de hoe mivoaka iny compte rendu systématique ny tenenin'ny DG an'ny ACM iny. Ah misy raha iny e. Raha iny no mivoaka. Hitantsika tsara zany hoe ah zanakareo tsy diso izy nareo. Miandry tsika. Aloha andeha monko le izy fa aza sakanana e. Aza tapenam-bava ny olona fa aloha andeha. Nareo any aoriana normal zany satria zanakareo dia zahay manohana anao. Eka. Tsy maharatsy nareo manohana anazy e. Zay aza no tokony ho izy efa ela fa nareo tara vao nanao anazy io. Tsara ny nataonareo fa tara. Tony ny atombohan'ity ra Valérie ity zay. Tsy hitanareo. Tany aby tao indreo. Zay le zavatra. Tsika zany tokony zay zavatra zay le hoe aa ah, ah. rehefa Voakitika dia hoe haka nenay io hoy raha mety ny antsika hoa tsisy problème zany za ty mba zanaka tanindrana raha mety nenah tsy za mihitsy ny hikororoka anazy fa rehefa tsy mety kosa aleo atao mitovy ka hoe mba diso koa gn'antsika io de miteny aho hoe diso nama. Zay zany ny zavatra mila apetraka ao anatin'ilay izy. He mba tsy tafavoaka tamin'ity indray mandeha ity fa io le izy fa tsy tafavoaka izy e. Tsy tena tsy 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 hitany le hanazavana anazy. Zavatra anankiray nafepetrako tato anatin'ity fandaharana ity zay, da ka andramagna lahateo hoe aa andeha hanaonao manahaky ny ataondreo hoe andeha hangalangala sambo amin'ny sisiny de mandeha andafy io. Nizaka an'izany aho tato hoe da aleo eto avao, da eto mandigny, akory ny voan'ity raha ty, anao fa misy IST koa. Ary zay ny normal. Raha zavatra mandeha ohatran'io zany ka tsy mivoaka ny marina, aleo hisy IST eky aloha. Mivoaka ny IST de mipetraka eto miandry. Madio de miala ho azy ny IST iny. Avy da mandeha avy eo. Aa ka fa nadio ka, fa tsisy pentina koa. Avy da mandeha. Fa tsy hoe am'zao. De hoe hanao miklandiklandy amin'ny sisiny mivoaka. Ah de araraotin'ny zalahy. Satroko aza maratra. Matoa miteny an'izany misy dikany. Ka hoe maharary ny teninao. Ha. Raha mandeha normal anao ka tsy azo miteny marary. Heveriko fa ahafahan'ny tsirairay mandinika zay a. Ao anatin'ilay izy hoe inona marina ilay izy fa tsy hoe aa hoe rehefa zanaky ny atsimo atsinanana dia tsy maintsy hitsangana dia tsy maintsy zao dia tsy maintsy manamarina. Ny mitsangana manohana hoa fombany izany. Tsisy maharatsy an'izany satria anao le izy de mitohananao fa ty anareo ty aza hoa tara. Mbola averiko ihany hoe tsara fa tara. Fa ny tena izy de zao, vao nitranga io problème io de nitsangana nareo. Fa taiza nareo? Ange tsy nitsangana. Zao nareo vao mitsangana. De tampoka mitsangana nareo de za ny anangananareo. Oh. Tegna latseriky. Zao va nanala azy tsy ministre io? Sa zao va nanao an'ny compte rendu systématique io? Zao va nanao an'ny valin'ny Demex io mivola hoe anao anie naniraka ny olo reo nandeha amiko aty io? Anao anie no nanome ordre na hanao signature an'io raha io? Zay kay mi-impliquer anazy anatin'io ao. Tsy ny DGNSM sy ny rehetra rehetra taratasy nataony avao mivaly aminy tonga de mandeha. Zao ve nanao an'ny taratasin-dry Rinah Rakotomanga sa zao ni-dicter tamin'i Ramadame Rakotomanga hoe zao soratanao Madame Rinah? Toko samy namaky aby tsika nandeha publication. Ino ny problème-ko amizay? Asako rangahy gn'ataoko. Zay le izy.